Maluna nirute jabata satra izaya treni sanakun belanke tin izay tena very hevitra very fanantenana ary mititeratoza mihitsy satria misy tonga any famoizam-po aizany tokos fanantenana manoloana ndre krizy manerantany izay miseho lany avetsy avero ary ny tena tahotra ao anatin'izay dia tsy maintsy efarany fahafatesina izany satria ny ady rehetra dia enotsika fa mipeny maty ary io ny tena mampatahotry ny olona ny ofaty ary ty tontolo ity dia mitarika ny olona amin'izany hoe tahotra ny ofaty izany satria hitatsika fa rehefa miatrika ny fahafatesana dia ory malahelo latsatra ny maso inona ny fahaolana fa rehefa nyteny jesosy hoe aty amin'ity tontolo ity no ahitanareo fahoriana fa izy efa nandresy izany fa manomana toerana ho antsika zay tsisy fijaliana tsisy fahoriana intsony io toerana zay homanina io dia ambarana ao amin'ny soratra masina endenge hovakintsika ny ao amin'ny apokalipsy ao amin'ny bokyny apokalipsy a de ndao a hovakitsika ao amin'ny andininy ao amin'ny apokalipsy toko faefatra apokalipsy a ny toko faefatra aloha de hovakitsika aloha ny andininy fa raika ambin'ny folo de zao ny vaky ny teny ianao tomponay sy andriamanitray no mendrika andray ny voninahitra sy ny aja ary ny hery fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary noho ny sitraponao no nanisy sy nahary azy ilay pahary izao tontolo izao zany a de aza ny voninahitra fa lay mpanjaka an'izao famahizinany izao izay namotika ny ty tany ity de izy ny te azo voninahitra de iny le fanapotehan'ny fisainana ary tsy maintsy oravana sy hopotehana zany zay
ny fahotana. Satria nazera teto amin'ity tany ity, ilay mpanjaka an'izao famahizina an'izao, ary mbola miezaka mamotika, dia io hitantsika miara-mahita io. Fa ny finoana, ny fanantenantsika, dia ilay tany vaovao, ilay paradisa izay omanina antsika. Satria inona ny zavatra misy any amin'io paradisa io? Andaovaka itsika ny apokalipsy. Apokalipsy toko faraika amby roapolo, dia izao ny voalaza ao amin'ny andininy ny faefatra. Apokalipsy toko faraika amby roapolo andininy ny faefatra. Ary ho fafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Izay zany zavatra hitranga. Iza moa zany zao ny mba mamafa ny ranomaso zany zao? Efa tsy mifankatia intsony ny olona. Fa any amin'ilay paradisa izay omanina dia Jesosy mihitsy no hamafa ny ranomaso. Dia toy izany teny. Ary tsisy fahafatesana intsony sady tsisy alahelo na fitarainy na fanantainy na fahefa lasa ny zavatra taloha. Miomana ho amin'izay zany ny zanak'olombelona. Fa ilay mpanjaka an'izao famahizina an'izao moa miezaka mamitaka hoe tsy misy zany. Ary io moa zany misy firehakevitra maro mifandrirotra dia mahavery ny sainan'ny olona dia tsy hitan'izay lalaka isorana sy lalaka re. Fa mazava ny fanambaran'ny soratra masina. Tsisy fahafatesana. Zainga ny tetiavina. Tsisy alahelo. Tsisy fanantainana. Tsisy aretina intsony. Mandalo zao fiainan'izao sy ny filany. Fa izao. Ny sosokevitra omeny soratra masina ho anao. Raha vinoanao dia dinina eto amin'ity tany ity. Dia efa misy fahatsapanao tsapanao. Ary izay le hoe mila mametraka ny fiainanao Kristy. Izay le hoe izay maty ao amin'ny tompo dia hitsangana anao. Ka manoloana an'io fotoana izay andevenana eo amin'ny fahasana izay misy io dia mazava ny fanambaran'i Kristy. Ny amin'ny toejavatra izay atrehany manoloana an'io fahafatesana io. Satria mampanota zany. Dia io mampanota io tsy maintsy le vonona io. Ka raha miresaka ny Koritiana voalohany toko dimy amby folo andininy efatra amby dimampolo manao hoe fa rehefa mitafy ny tsy fahalovana ity mety loha ity ary mitafy ny tsy fahafatesana ity mety maty ity dia ho tanteraka ny teny voasoratra ny fahafatesana no resena ka ho levona. Izany hoe tsy misy nofo zany izay manota hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary izay hoe tsy maintsy mandalo ny fahafatesana io ny mpanota. Andalon'io mpanota. Fa rehefa ho avy Kristy dia izay maty amin'ny Kristy hitsangana. Ary aorona amin'izany ny finoana sy ny fanantenana. Ka ny tokony ho hita sy tsapa izany manoloana ny fandevenana dia hoe resy ny ota sy ny fahotana. Fa apetraka ao an-tsaina kosa ilay fandresena fa rehefa ho avy Jesosy any dia hitsangana. Ary izany no fanantenana sy finoana tokony iainantsika. Satria any amin'ilay paradisa dia Jesosy mihitsy ny hamafa ny ranomaso. Tsisy alahelo. Tsisy fanantenana. Tsisy fitarainana ary tsisy fahafatesana. Fa iaina ilay fiainana mandrakizay. Ilay paradisa. Ka miomana ho amin'izany tsika io. Miomana ho an'izany ny fiainana zanak'olombelona maneran-tany rehetra. Ka raha oronao, afantoka ao, ao amin'ilay mpamonjy ny fiainana iray manontolo dia izao ho voavitra. Ary dia ny ety ambonin'ny tany dia efa tsapa fiadanam-po ianao. Ary izany fiadanam-po izany anie ny katsahany rehetra. Ka tsy misy afa-tsy Jesosy Kristy irerianina nome fiadanam-po avy amin'ny alalan'ny fiasa ny fanahymasina izay manazava ny fisainana ka hamelombelona ny fanahy. Dia alasanao a, anondrika ny lohanao fa hivavaka izy. Rainay izay any an-danitro, ianao ilay rainarin'ny lanitra sy ny tany, tombotombantsika ny mpanjaka mahay fanjavatra rehetra,
atolotra honore ihany dera ny laza no vonahitra malakizay malakizay ny tsy fahafizana ny fisainanay nefa ka mahatonga anay notenatra ny tanana fona aminao zany ankehitriny sotra anao noho ny teny a aoka ho fehezinao avy amin'ny alalan'ny fanainao masina zavatsara ao an-tsaina ka melombelona ny fanahy ho tonga nofo ka hiseho ny voninahitra ao koa ataovy mazavatsara ao an-tsaina arany fahaizana miatrika ny fahafatesina sy ny hevitra zany mba tonga famelombelomany fanahy ho any am-pony tsirairay afaka idera sy ankalazanao mandrakariva izay amin'ny anaranao jesosy kristy nanona ny vavaka amen Yeah.